roapolo taona mahery nahazahoana ny fahaleovantena, mbola toy izao ihany no iainan'ny Malagasy. Fijaliana, maro ireo faritra mbola mitokamonina amin'izao vanim-potoanan'ny fandrosoana izao. Tapitra, simba, ireo lalam-pirenena hifamezivezen'ny izay efa samy namboarin'ireo mpitondra ny fandimby avy. Raha nisin'ny mpitondra ny fandimby teto Madagascar dia tsy tokony amin'izao vanim-potoana izao intsony angamba izany fanamboaran-dalana izany ny politikam-pandrosoana, fa efa tokony amin'ny zavatra hafa indray. Ny tantaratra aza dia mbola hifandroitana indray ny hoe iza no tena nanao lalana izay mbola nitrosaina tamin'ny mpamatsy vola nefa ny fanamboarana azy, kanefa ny fanefana an'ilay vola mbola tsy vita hatramin'ny farany akory dia efa simba zady ilay lalana. Eto dia mahalasa ny eritreritra ny antony mbola iainan'ny Malagasy amin'izao vanim-potoana izao ny mbola fahasarotany ity hifamezivezen'ny olona ity, satria dia mbola tena maro ireo faritra mitokamonina eto Madagascar, saika simba daholo ireo lalam-pirenena ireny, ka mbola lavitra amin'ny faritra sasany mihitsy izany atao hoe fandrosoana izany. Iza marina no mahazo tombontsoa amin'ity fahasimbalalana ity? Misy milaza fa ireo mpandraharaha mpitaterina eny an-toerana sy ireo mpanangom-bokatra no mahazo tombontsoa amin'ny faharatsiany lalana. Ny hafa indray manitrikitrika fa nataon'ny mpanao politika fitaovana ny fanamboaran-dalana mba ahafahany mahazo ny fon'ny vahoaka, ka zarany aza simba foana izany. Ny tsapa aloha hatreto dia misy tokoa ireny fanamboarana ireny lalam-pirenena samy hafa ireny, fa tsy maharitra, tsy misy ampolo ny taona maro akory. Raha vao mandalo ny fotoam-pahavaratra fotsiny dia efa simba ny ankabeazana. Ny antony dia ao ny vokatry ny fahalovany eo amin'ny rafim-pitantanana isan-karazana, ka mitarika ireny lalana vita ireny ho tsy manaraka ny kalitao tena maharitra ela, na ilay antsoin'ny sasany hoe manara-penitra. Tokony amporosiana ireo mpandraharaha tsy miankina mba hampiasa vola amin'ny fanamboaran-dalana migodana, indrindra amin'ireny faritra tena be hivezivezen'ny entina sy ny olona ireny, ka amin'ny alalan'ny fandoavam-bola amin'ny mpampiasa lalana no hikotsakotsana ny lalana sy hamerena ny volana, satria raha izao foana ny politika ampiarina dia tsy hisy eto mihitsy izany tena fahampandrosoana izany, fa dia hiakin-dava amin'ireto mpamatsy vola mahazatra reto.